Hiresaka momba an'ity maire, maire ny Talata Volonondry izay namono ny ainy androany ity isika satria mahagaga an'ahy izany hoe fa nahoana no tsy atao avy hatrany ny autopsie rehefa misy mort suspecte ohatran'io an dia atao foana ny autopsie tsy mila miandry ordonnance ny tribonaly, tsy mila miandry réquisition, tsy mila miandry niniana fa tonga dia atao point barre. Inona ny antony? Maika dia maika satria raha ohatra ka empoisonnement na ohatra hoe misy substance mety tsy fantatro mora manjavona amin'ilay vatana dia hita eo. Dia amin'ny volo, ny volon'ilay olona koa no ahitana hoe inona no ni-empoisonner-na an'io olona io. Ka raha sanatria izany tsy hita ao anaty vatana hoe inona ilay poison, inona ilay poizina na ohatr'izany dia ny volony no ahafahana manao an'izay analyse toxicologique izay. Tsy misy any Madagasikara manao an'io analyse toxicologique io malheureusement fa aty andafy misy an'azy ary afaka atao faran'izay haingana io ahafantarana hoe inona ilay fanapoizinana. Ny mahatonga antsika mi-insiste amin'izay autopsie izay dia satria tato ho ato dia maro loatra ireo olona hoe voapoizina. Nanomboka tamin'i John Elite. Mety hoe tsy par ordre chronologique fa mandeha fotsiny eo an. Ny PDS na Antananarivo. Izao indray an ity maire-n'i Talata Volonondry ity. Ankoatra ny empoisonnement tany tany Ambohimalaza moa izany an, dia tena lasa ohatry ny hoe iainantsika isan'andro isan'andro ilay empoisonnement ka izao isaky ny mandeha ilay izy an dia tsisy mihitsy ny autopsie dia tsy fantatra mihitsy fa dia hoe na misaviana e nopoizinina e na misaviana e nopoizinina e novonoina. Samy hafa ny famisaviana sy ny fanapoizinana. Ny fanapoizinana dia nomena poizina ilay olona dia ny zavatra mahazo anazy dia marary izy dia avy eo maty. Ny famosaviana indray iny mandeha any amin'ny mpanao fanafody gasy izy, mandeha any amin'ny mpamosavy izy, mandeha any amin'ny mpisikidy izy dia manao zavatra ataontsika hoe occulte, manao sorcellerie any ilay olona dia tsy voatery misy zavatra hohanin'ilay ilay cible ao fa dia tonga dia maty minitra tsy fantatra hoe naninona na naninona. Donc raha ohatra ka empoisonnement ilay izy dia tokony hisy autopsie ary tokony hita amin'ny autopsie izany fa tsy vitan'ny hoe alevina fotsiny. Ka ito izany ny mahagaga anah dia hoe maninona no tonga dia teny an-toerana i Bomba? Inona izany ny idiran'i Bomba amin'ilay resaka? Inona ny idiran'i Jeneraly Bomba amin'ilay resaka? Miala tsiny fa amin'izao ao Madagasikara efa atao hoe deux pôles, misy ny mpomba dia misy ny mpanohitra ary tsy tokony mifampiditra mihitsy ireo fa io mifampidipiditra io ihany no mahatonga an'izao zavatra izao. Mifanasanasa gauche à droite nefa efa hita izao fa olona mifana maninona moa ny mifana mifanamazana amin'ny hevitra dia na dia ataoko hoe ny hevitra fotsiny ara miady a, misy tsy mazaka an'ilay hevitra sy tsy mazaka an'ilay fanoherana le eo amin'ny fitondrana dia tonga dia ny anajedaka ihany ny ao an-dohany. Dikan'izay, aoka mihitsy aloha tsy hifampidipiditra, aoka mihitsy aloha tsy hifanasanasa ary aza manaiky asasasain'olona tsy mitovy hevitra aminao na même na mitovy hevitra aminao aza, amin'izao aloha izany dia aleo mitandrina. Tsy hay intsony hoe, tsy hay intsony hoe tany amin'ny téléphérique sa tany amin'ny lac Iarivo sa taiza no nandehanan'ity maire ity fa misy zavatra maneno be. Fa ce qui est sûr et certain dia nisy nanapoizina izy, inona nanapoizinana anazy? Ka ahafantarantsika an'izay an dia autopsie ihany. Izay izany niangaviana ny fianakaviana aoka nareo tsy hanaiky rebirebena mihitsy an fa autopsie ilaina faran'izay haingana. Dia mila atao ihany koa ny perquisition toerana izay nalehany namonjeny fanasana ahitana trace-na zavatra izany. Inona no haniny, inona daholo, iza daholo ny olona niara-nihinana tamin'azy, inona no nosotroiny, inona daholo, iza daholo no niara-nisotro taminy, misy caméra de surveillance ve ilay toerana hijerena ny fihetsika sy ny zavatra nataon'ny olona. Izay fa tsy faly fotsiny hoe ah dia mafy ny tany, efa ratsy ny tany, efa zao zao zao. Dia ho hitantsika eo hoe inona ilay poizina, dia arakarak'izay no hitandremana ihany koa ho an'ny rehetra rehetra. Tena olona tsy narary be tompoko. Olona tsy nanino tsy nanino mbola miresaka anah izy malahelo. Zay raha mbola mifananiha amiko eo dia mafy. Ao zay mbola miresaka dia avy eo mbola alina matory zay mbola miresaka foana. Rehefa divadiva anay aloha izy vao ohatran'ny hoe mikofokofoka Tsy haiko mihitsy izay nandehanako, tsy fantako hoe taiza misy hoe tsy fantako fa tena tsy fantatro mihitsy hoe aiza fa tsy tsy fantatro mihitsy fa rehefa harivariva manko izy dia antsoiko foana hoe taiza ianao izao mody amin'izay dia efa eto Asabotsy aho, efa dia antsoiko foana tsy mijaly, efa eto Antsahavomerina aho, efa eto amin'ny vendredi aho. Tsisy miaraka tsy tsisy tsy fantako mihitsy tsy haiko hoe taiza izy na taiza tena tsy fantako. Misaotra betsaka. Mankasitraka tompoko. Za tena mampalahelo kambo tsy fidiny. Kambo tsy fidiny za. Tena mafy, tena mafy zao. Tena mamy hoditra amin'olona izy sady fantatry ny Tena tsotra ange iny e, tena tsy misy olona tsotra ohatran'iny, tena marina, tena Ary efa valy ve henjana le be. efa valy ve le tsy miady Tsy mivaly. Na dia izany ara ny adina teo tena tena mafy. Ka politika ve namonoana olona ohatr'izao aza ankasiparana mihitsy ny fa dia ataona fa dia Andriamanitra no tompony aina mampahery ka izay no anaovana azy autopsie aleo moa anaovana autopsie dia anaovana tsika contre izy